Salama daholo e! Saika mba hizara kely ny zava-misy zany ny tenako a! Inona moa zany resaka fandriampahalemana aty a Suisse aty, hoe be dia be ny zavatra sehatra isehoan'ny fandriampahalemana, afaka mandeha ianao amin'ny roa maraina, amin'ny telo maraina, na vehivavy irery eny an-dalana tsisy mpanendaka, tsisy mpangalatra, tsisy ohatr'izany. Fa raisiko ohatra fotsiny aty an-trano, aty an-trano ze akanjo tsy fanaovako matetika na tsy omby fotsiny ao an-trano de ajanoko ato anatin'ny cave, ajanoko ato anatin'ny cave, reo zao izy an, hitanareo reo, nefa le cave azo lazaina tsy mihidy satria satria de vitre fotsy ohatr'izao eto. Tsisy dikany izany ny hamakin'ny mpangalatra an'io. Tsy vitan'ny hoe vitre fotsiny an, fa misokatra amin'ny arabe. Iny zao lavarangana iny an, dio arabe fandehanan'ny olona. Be dia be mivezivezy eo na fiara ary mivezivezy eo. De De ohatr'izao ny fandehany. Zany hoe afaka miditra eo izy, afaka mamaky eo izy, nefa ato zany misy misy télé tsy ampiasaina, misy ny kiraro lafo vidy ohatra ny tony ohatra ny hoe Doc Martens, Doc Martens, ohatra ny tony Doc Martens. De ireo zavatra ireo an, de mijanona ato mandavantaona zany. Tsisy tsisy mpangalatra, tsisy mpangalatra. Aiza ianao nahita hoe armoire na hoe ohatr'izany avela aty ivelany aty a? Any amintsika any angamba na na resaka machine à laver ary angamba mety angalar- angalarin'ny olona. Itony zao écran-na ordinateur de be dia be. Zay le singa te tantarana androany hoe hoe ny fandriampahalemana zany e, le toerana tsisy halatra sy ohatr'izany an, de tena hoe ny akanjonao, ny blouson lafo vidy an, ataonao aty an-tokotany, ohatran'ny an-tokotany satria io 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 ina moa varavarana io zany tsisy dikany amin'ny mpangalatra io e, de ato tsisy mpangalatra, tsisy tsisy mpangalatra mihitsy.